Faly miarabantsika tsirairay avy indray hatratro zao alady maraina fa 8 volana aprily izao. Manona fahasoava amin'ny tompo aminao ary mirary ny soanao mandrakariva mba azo hery mandrakariva ary tsy tolefika isika fa hitraka ny amin'ny fanaran'ny tompo. Loha indirantsika ny amin'ny mofonenana io dia hivavaka isika. Irenay tsara indrindran-danitra atolotra ianao ny dera, laza ny azo sy ny voninahitra. Ianao ilay nahary an'izao rehetra izao, ianao ilay be fitiavana ka namorona anay tahaka ny endriko ihany koa. Ianao ilay nisolo vona ao anay, nandefa ny zanako ilay tokana ho faty isolo anay. Ianao ilay be fitiavana ary mitantana ny fiainana isan'andro ary manomana zava-tsoa anay ihany koa mba ahafahanay miara-manjaka aminao. Ianao nitodihan'ny fonay sy ny sainay amin'ity maraina ity. Atianay raha ho avoazonao mandrakariva ny ao anatinay ka ireo izay tsy namboly ny tananao any hoesorinao ka amboleo zava-tsoa ao aminay ao izay avy aminao. Tenena tompo fa voninkainao anao zahay aminaran'i Jesosy. Amen. Lohateny mofonenantsika amin'izao dia manao hoe tsy fivavahana tapatapany. Nalaina Matthieu 4:17-17 manao hoe fa izay maharitra hatramin'ny farany no vonjena. Amen. Tsy misy heviny ny fivavahana mifototra amin'ny tena fa Andriamanitra tsy mankasitraka ny marimaritra iraisana. Ravin-damba mafy, misy kofehy maromaro tsy voatanisa ny tenomina niaraka tamin'ny fahaiza-manao sy ny hankingana fivavahan'i Kristy. Ny fahendrena avy amin'Andriamanitra ihany no azahoana manenina n'io lamby io. Rehefa mitoky amin'ny tenantsika isika dia mampiditra kofehy mpitiava-tena ao anatintsika ary manimba an'ilay tenina. Misy karazan-damba maro izay raha voajerena dia ohatrany hoe tsara izany saingy tsy mahafinaritra amin'ny fizahan-toetra. Tsy mitoetra ny lokony fa vetivety kely dia miavasoka. Ny lamba tahaka an'ireny dia tsy mahazaka ny fikerakarana mafy ary tsy manana tombam-bidy akory azy. Tahaka izany ihany koa ny fivavahana. Rehefa tsy maharitra amin'ny fizahan-toetra, ny rojo sy ny tenina dia tsy manana tombam-bidy ny akora nanamboarana azy. Ary tsy amin'ny fehezahana nampiana an'ilay lamba tota amin'ny tapa-damba vaovao akory no hanatsarana ny toe-javatra, satria ny lamba tota sy mora rovitra dia hiala amin'ilay vaovao ihany. Rehefa avy eo dia rovitra ireny no ny teo aloha aza. Tsy ampy ny fanampianan-damba, ny an'ny vahaolana dia ny hanariana ny akanjo tota ka hitady vaovao. Ny fivavahana miorina amin'izao izay ahitana kofehy vasoka ary koa milefitra amin'ny fanerem-fakam-panahy dia tokony ariana ka hosoloana amin'ny fivavahana no tenomin'ilay anankiray izay manana fiainana tsy ahitana fitiavan-tena. Ny drafitry Kristy no hany azo antoka. Izao no ambarany. Indro avaoziko ny zavatra rehetra. Ko raha misy olona hozy izy ao amin'ny Kristy dia olom-baovao izy. Tsy mandrisika nizaniza ny tompo hihevitra fa hanaiky fivavahana tapatapany izy. Tsy manana tombam-bidy eo masony manko ny fivavahana tahaka an'izany. Amin'ny voalohany dia mety hisy ampahany amin'ny tena aza, ampahany amin'ny Kristy ao anatin'izany saingy vetivety dia ho tsapa fa tsy ao Kristy. Hitombo manko repety ny fitiavan-tena, mandrapafeno ny akanjo manontolo. Ny fivavahana noforonina araka ny modely avy any an-danitra ihany, izany no tena maharitra. Amin'ny fiezahantsika hiaina ny fiainan'i Kristy, amin'ny fiezahantsika hanaraka ny toromar'i Kristy izany no ahafahantsika miomana hiaina miaraka aminy mandritra an'ireo taona mandrakizay. Ho antsika izany ankehitriny dia raha ny aina atao anatin'ny ravin-damba izay mora vasoka isika dia ndao isika hitady ny vaovao izay eo amin'ny Kristy irery ihany izay maharitra. Izy ane andrakotra ny fahasoavany amintsika ka ny lamba tota hosoloana ho lamba vaovao izay maharitra ary andeha ampanetretena sy ampitiavana miaraka aminy. Amen. Renay tsara indrindra mbola misaotra anao izay amin'izany teninao izany dia mangataka aminao izahay mba hanavoany aminay rehetra eto hanala an'ireo fitafy izay vasoka izay mora simba ka amboaro fo vaovao, fitafy vaovao ho aminay avy aminao. Izany no irenay
mba hananay le fitiavana voalohany, hananay ihany koa ny fanolora-tena avy aminao, hananay ihany koa ny fandavan-tena anao ny sitraponao, ary ihany koa anaiky ny lalana izay omenao anay. Anaran'i Jesosy, amen. Savior.